be back. Maybe we'll talk sometime about my challenges to come here. Mety hoe resahantsika amin'ny fotoana manaraka ny hoe inona avy any zavatra natrehako aho vao tonga taty. Because the devil always tried to prevent me to come here. Satria ny fahavalo ohatrany hoe miezaka foana manakana anahy tsy ho tonga aty. But God always still bring me here. Thank you. Fa amin'ny fotoana mety dia tomin'Andriamanitra eto dia tonga aty foana. So today I want to share a message about going a little bit deeper in the Lord's Prayer. Dia androany ny afatra izay hoentiko androany dia hiresaka momba ny hoe le vavaka nampianaran'i Jesosy. Because many times people will ask about, does God really hear you? Dia satria matetika ny olona manontany hoe rehefa mivavaka ve ianao dia henon'Andriamanitra? Does he still answer prayers? Mbola mamaly vavaka ve Andriamanitra? How do I know that God hears me? Ahoana kay nahafantarako hoe mbola maheno anahy Andriamanitra? So for today and tomorrow morning, dia ny androany maraina sy amin'ny rapitso maraina, I want us to go a little bit deeper into the Lord's Prayer. dia tiako andeha lalidalina kokoa tsika amin'ny vavaka nampianaran'ny Tompo. So today we will handle 3 features or characters of God. Dia androany tsika hiresaka zavatra anankitelo zay ohatrany hoe maizy azy an'Andriamanitra. Some focus points for the next 2 days. Zavatra afaka ohatrany hoe ifantohana ao anatin'ny 2 andro. In Luke 11 verses 1, ao amin'ny Luka 11:1. Luke 11 verses 1, we can read that one. Luka 11:1. And we read, one day Jesus was praying in a certain place. When he finished, one of the disciples said to him, Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples. Ary Jesosy nivavaka tao amin'ny fitoerana iray ka rehefa nitsatra izy dia hoy ny mpianany anankiray tamin'ny Tompoko, mampianarana hivavaka tahaka ny nampianaran'i Jona ny mpianany. It's like communication. Ohatrany hoe fifandraisana le izy. We think communication is easy. Ndraindraitsika mieritreritra hoe izany mifandray amin'ny hafa zany dia mora. But sometimes there's even saying the same words a different meaning. Dia indraindray nefa ohatrany hoe teny anankiray ary ny ampiasainao dia misy dikany maro samihafa le izy. And the way you say it shows for that person now you are getting angry. Dia ohatrany hoe ny fomba hitenenanao anazy dia ohatrany hoe mety ho tsapan'le olona anankiray izay hitenenanao hoe mety tezitra ianao miteny azy. And then you say, no, I'm just somebody that talks loud and I like to address people this way. Dia mety hitenenao hoe za olona tia miteny mafy dia za mihitsy ny fomba firesako amin'ny olona. But the other person don't feel like that. Dia le olona nefa tsy mahatsapa an'izay. So you need to understand that person and he needs to understand you so that the communication can be clear. Dia ianao mila mahatakatra an'le olona anankiray dia le olona koa mila mahatakatra anao mba hahafahan'le fifandraisana mazava tsara. That's why God says in Proverbs 16 verses 2, in a man's mind, everything he does is good. Zay mampatonga ny ten'Andriamanitra any amin'ny ohabolana 5:2 milaza hoe ao amin'ny fisainan'ny olona dia ny zavatra rehetra ataony eritreretany fa tsara avokoa. But God tests the heart. Fa Andriamanitra mandanjalanja sy mizaha toetra ny fitoepontsika. The motive. Ny zavatra manosika antsika no zavatra anankiray. The meaning behind it. Ny zavatra ohatrany hoe ny dikany zavatra anankiray ao ambadika le izy. The attitude. Le fomba fisainana ao aorianan'le izy. The spirit. Le fanahy. You understand? Azonao ve zany? So before we even ask sometime, God knows. Dia indraindray ary alohan'ny angatahantsika zavatra anankiray dia efa fantatr'Andriamanitra meloa le izy. So you cannot manipulate God. Dia ianao tsy afaka ohatrany hoe imanipulen'Andriamanitra zany mihitsy. To get what you want. Hoe atonga anao ahazo ny zavatra tediavinao. And sometimes we do that with people. Dia indraindray nefa ataontsika amin'ny olona le izy. And we achieve. Dia mahombytsika ao anatin'le izy. So next time we do the same. Dia amin'ny manaraka dia ataontsika indray le izy. Until somebody tells you, I see where you're going. Mandrapatonga ny hoe misy olona anankiray tonga eo aminao manintsy anao hoe hitako tsara hoe aiza ny alehanao amin'izao. So what do you mean? Ozy izy ianao fihinany tianao tenenina. I'm not going anywhere. Maybe it's you thinking that. Dia za tsy hoe mandeha any amina toerana anankiray fa ianao mety mieritreritra zavatra ohatr'izany.
I'm just trying to lay the platform for the next 2 days dia za hiezaka ohatrany hoe anangana ny sehatra anankiray ao anatin'ny 2 andro zao so that we understand God. mba tonga antsika hatakatra ny mahizazan'Andriamanitra. So let's go. The first point dia ny teboka voalohany ho jerentsika is God's character. dia ilay toetra an'Andriamanitra. Let's go to Matthew 6. Lotsika andeha ao amin'ny Matio toko 9. Matthew 6 verses 9. Matio toko 9 ny andinin'ny vasivy. No, I'm at the wrong one. I'm at Matthew 9. Matthew 6 verses 9. Matio toko 9 ny andinin'ny vasivy. This is then is how we should pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Koa amin'izany a mivavato izao ianareo, rainay izay any an-danitra, ho masinina ny anaranao. So the first thing in your prayer Ny zavatra voalohany ao anatin'ny vavaka ao dia zao, is to honor God. dia fanajana ao an'Andriamanitra aloha. Sometimes we start the prayer, God, I need this and I need that and I need relief from this. Dia matetika tsika rehefa mivavaka dia mitena to dia manomboka Andriamanitra zao ny zavatra ilaiko a, mila an'ity a, mba ataovy milamina kokoa ty zavatra anankiray ity. So if you start your prayer with our Father, Raha ohatra ianao manomboka mivavaka miteny hoe rainay izay any an-danitra. Galatians 4 verses 6 says Galatiana toko 4 ny andinin'ny 9 miteny that your spirit is calling to Father. It means Abba. hoe ny fanahinao a dia miantsoantso ao anatinao a, miantso anazy hoe abaray. But first you have to believe, Fa ianao aloha amin'ny voalohany a mila mino. and then you have to understand Jesus has fulfilled the law. Dia mila takatra koa hoe Jesosy a efa natateraka ny lalàna rehetra. Then you get baptized. Dia atao batisa ianao. And then you go from a slave to a free man. Dia miala ao anatin'ny ohatrany hoe olona nandevosiny ianao a ho amin'ny olona afaka. And from a free man you become a son. Dia rehefa afaka ianao a dia lasa zanaka lahy na zanaka vavy. And through the Son and through Jesus Christ, your spirit is calling to your Father. Dia ao anatin'izay hoe mahazanaka anao zay a, dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia afaka miantso ny fanahinao hoe ray. It's only a few steps, but it's a long process. Ohatrany hoe dingana kely vitsivitsy ilay izy a, fa fotoana indraindray fotoana lava no takian'ilay izy. But I want to explain. Let's go to Ephesians 1 verses 5. Andaontsika andeha ao amin'ny Efesiana toko voalohany andinin'ny 5. Ephesians 1 verses 5. Efesiana toko voalohany andinin'ny 5. He predestined us for the adoption to sonship through Jesus Christ in according with his pleasure and will. Rehefa notendreny raha teo a amin'ny fitiavana isika mba ho azy a amin'ny fananganana anaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy araka ny akasitrahany fony. So the character of God, Maizy azy an'Andriamanitra ny toetran'Andriamanitra. he doesn't say, you are bad and I don't love you because you're doing bad things. Dia Andriamanitra kory tsy miteny hoe ianao a ratsy, ianao manao zavatra ratsy a dia tsy tiako ianao. No, he predestined us to adopt us. Fa tany am-boalohany dia efa nitendren'Andriamanitra, efa nomanin'Andriamanitra mialoha ny fananganana antsika. So that we can be sons and daughters of him. Mba hampatonga antsika ho zanaka lahy sy zanaka vavy a ho azy. Not through our own redemption, Tsy amin'ny alalan'ny loatra hoe famonjentsika ny tenantsika manokana, but through our faith in Jesus Christ. fa amin'ny alalan'ny finoantsika ny Jesosy Kristy. So if we start our prayer, we must think of a Father that is merciful. Dia raha ohatra tsika manomboka vavaka dia mila saintsika hoe zany Andriamanitra ray zany a olona ohatrany hoe mpamindra fo. I want us to go to Matthew 7 verses 11. Dia tiako indray tsika andeha ao amin'ny Matio toko 7 any andiny 12. Can I see whose fathers here? Can you put your hand if you've got children? Atavy ambony ny tananao raha mananjanaka ianao. Lehilahy ka zavady tompoko. Okay. Now read this. Matthew 7:11.
Mateo atoko fafitony andiny faraika ambe folo. He says, if you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to who ask him? Ka koraha ianareo na dia ratsy azy mahalala an'ilay zavatsoa ny zanakareo, tsy mainky avy any rainareo izay any an-danitra an'ilay zavatsoa izay mangataka aminy. Now let's think about this. Donc diniantsika momba an'izany. I'm going to take myself as an example. Ohatra hoe alaiko ohatra ny tenako. I've been very bad in this life. Tena nanao zavatra ratsy teo amin'ity fiainana ity. I've seen bad things. Nahita zavatra ratsy maro aho. I've done bad things. Nanao zavatra ratsy maro. And when I was in church, Rehefa tao anatin'ny fiangonana, I still did bad things. dia mbola nanao zavatra ratsy ihany. But on Sundays, I was thinking, I'm a very good man. Hallelujah. Fa rehefa tonga ny lahady dia izaho mieritreritra hoe izaho tena lehilahy tsara, alleluia. And then God still adopt me as his son. Dia nefa Andriamanitra mbola nanangana anahy ho zanany ihany. He still do good things to me. Mbola manao zavatra tsara ho anahy ihany nefa izy. He was still patient with me. Mbola manana faharetana amiko izy. And he was very patient until I was 59 years old. Tena nanam-paharetana Andriamanitra satria 7 taona zay vao tena niova tanteraka. And then one day I was standing in church. Dia indray andro aho nijoro tao anaty fiangonana. It's all about you, Dia hoy izaho Lord. taminazy hoe tena momba anao rehetra It's all Jesosy. about you. Momba anao Tompo. And the small voice Dia nisy feo malefaka zay reko. said, mind it, Izy hoe mainderta, mind it. mainderta. It's not the truth. Tsy marina zany lazainao And zany. I was looking around who was touching me. Dia nitodika hoe iza raha nikasika anahy teo. And there was no one. Dia tsisy olona nanodidina. But it's the Holy Spirit saying, it's not all about God for you. Dia hoy izy mifanahy masina tamiko hoe tsy le zavatra rehetra momba anao tsy momba an'Andriamanitra daholo. And I started to take down my hands. Dia nampidiniko moramora ny tanako. Now I was listening. Dia nanomboka nieno aho. And during the service, God was talking to me. Dia tao anatin'ilay fotoam-bavaka dia nanomboka niresaka tamiko Andriamanitra. And after the service, he showed me the direction to go deeper. Dia naseho ny anahy hoe aiza ny lalana tokony alehako raha andeha lalindalina. Because you can even look to your wife in a face, Dia nefa ohatra hoe ianao afaka mijery ny vadinao amin'ny tarehany. saying, I love you so much, my dear. Tena ianao hoe tena tiako ianao ry vadiko malalako. When you go to work, Dia lasa ianao mandeha miasa. saying, oh, that lady is very beautiful. Dia mahita vehivavy hafa ianao dia hoe tena manja kosa aloha iny vehivavy anankiray iny. When your heart doesn't completely belong to your wife. Dia ny fonao tsy tena an'ny vadinao feno. And it's the same with God. Dia tovy amin'izay ihany Andriamanitra. He says, even you that is bad-minded, Dia hoy izy hoe na ianao ara ry mainderta zay ratsy. you're doing good things for your children. Dia manao zavatra tsara ho an'ny zanakao. How much more, Dia izy hoe mihoatra lavitra noho izany. more Mihoatra lavitra noho izany. your Father in heaven? Hoe ny zavatra afaka ataon'ny rainao azy any an-danitra. That is God's character. Zay ihany toetran'Andriamanitra. This is who he is. Zay ny mahizy azy. Zay ny mahizy anazy. He doesn't love us for what we are. Tsy hoe tiany fotsiny tsika any amin'ny mahizy azy atsika. He loves us for who he is. Fa tiantsika amin'ny mahizy azy any tenany. He's good. Satria tsara izy. That's his character. Zay ny toetrany. Exodus, let's go very far back. Exodus Look itsika hiverina lavitra any amin'ny testamenta taloha hoe any amin'ny bokin'ny Exodosy. 34. Ndiny 7:30. Exodus 34 verses 6 and 7. Exodosy atoko 7:30 any andiny 9 sy ny andiny 7. Exodus 7:30. verses 6 and 7, he says, okay. And he passed in front of Moses proclaiming, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and in faithfulness. Ary Jehova nandalo teo anatrehany ka niantso hoe Jehova Andriamanitra mamindra fo sy miantra, mahari-po sady be famindrapo sy fahamarinana. Slow to anger, Andriamanitra tsy mora tezitra izy. abounding in love Tena mitobaka ny fitiavany and faithful. ary mahatoky Andriamanitra. Many people see God Betsaka ny olona mahita an'Andriamanitra as an angry man. ohatrany hoe lehilahy tezitra.
with a stick in his hand, miaraka amin'ny ohatrany hoe tsoraka eny an-tanany, want to correct you in every single situation, everywhere he goes. ohatrany hoe naizanaiza alehany a dia tia nidaroana amin'ilay hazo ianao a amin'ny izay alehanao rehetra. That's not our Father. Sady izany mihitsy ny raintsika. Yes, you don't want to be on his wrong side. Eny e, tsy tianao ny toetra hoe any amin'ilay toerana tsy tiany ahisy anao ianao. But he's not an angry, bitter old man that wants to correct you everywhere. Fa izy akory tsy hoe akory hoe lehilahy antitra anankiray a tena mangidiny ao anatiny a dia isaky mihetsika izy te hanitsy anao foana. Because he's slow to anger Satria izy a tena and mahari-po rich in love. ary tena mitobaka fitiavana ao anatiny. And listen to this now. Eno tsara nge e, Verse 7. ny andininy fahafito, Maintaining love to thousands and forgiving wickedness, rebellion, and sin. Yet he does not leave a guilty unpunished. He punishes the children for their sin and the parents to the third and fourth generation. mitahiry a famindrapo amin'ny olona rivo mandimby a, mamela heloka ny fahadosoana ary fahotana, kanefa tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy a ary ny zafy hafa sy ny zafin-dohalika. So he's a forgiving God. Andriamanitra mamindra fo izy a, mamela heloka. The curses go to the third and fourth generations. Lay le osina mandeha ohatrany hoe mandeha any amin'ny taranaka fahatelo a sy ny fahaefatra. But it can also be broken by one of the people. Fa afaka pitehana koa nefa le izy a amin'ny alalan'ny olona anankiray fotsiny. So what does it say? Inona kay ny zavatra lazainy? Although God doesn't love wickedness, Na dia tsy tian'Andriamanitra ary a ny faharatsiana, and there's a curse on the wickedness, dia misy osina ao anatin'ny faharatsiana, it can be broken. dia afaka pitehana nefa le izy. But on the other side, Fa ao amin'ny lafiny anankiray, he gives his blessing dia manome fitahiana izy to the thousand of generations. ho amin'ny olona arivo mandimby. So how can you call him an angry God? Dia ahoana kay ny antsoinao anazy hoe Andriamanitra tezitra izy? If the penalty is 3 to 4 generations, Raha ohatra hoe nisazy a dia génération anankitelo a na anankefatra, but the blessings is 1,000 generations. dia nefa ny fitahiny a ho an'ny taranaka arivo mandimby. You don't know my God. Mety hoe tsy fantatrao angamba le Andriamanitra. If you say he's an angry old man with a stick, Dia raha ohatra mieritreritra ianao hoe lehilahy antitra fotsy volo izy a miaraka amin'ny tehana dia mandehandeha eny foana. a wonderful thing you can see is a man sitting with his daughter on his lap. Ny zavatra anankiray a mety hoe afinaritra amin'ny mahita anazy dia ohatrany hoe misy lehilahy anankiray mipetraka miaraka amin'ny zanany vavy a eo amin'ny fehany. And she's playing with her father, Dia lasa izy a milalao a ny dadany, playing with kasikasika his hair, anazy, touching him. ka lalaoviny volony a, kitikitihany tarehany. God says in Hebrews 10 verses 19, now you can come boldly to my throne of grace. Ao amin'ny Hebreo 10:7-7 a zao ny tenen'Andriamanitra hoe afaka manantona ny seza fiandrianana ny famindrapon'Andriamanitra amin'ny fahasahiantsika. So he's sitting there as the king, Izy a mipetraka amin'ny mampanjaka azy, and he's inviting you to come and sit with him, dia izy a manasa anao a hiaraka hipetraka aminy, appreciating him, makasitraka azy, adoring him. midera azy a sy miakohaka aminy. That's his character. Zay ihany toetrany. Deuteronomy 7 Deuteronomia 7. Deuteronomy 7 Deuteronomia 7. Sorry, let me put on my eyes. Sorry for the waiting. Mialatsiny a ny amin'ny fiandrasana. Deuteronomy 7 Deuteronomia 7 a, verses 9 to 13. teny 7 a ka hatramin'ny 13. Know therefore that the Lord your God is God. He is faithful God, keeping in his covenant of love to 1,000 generations to those who love and keep his commandments. Fa ho fantatrareo fa Jehovah Andriamanitra ao a ihany no Andriamanitra, dia Andriamanitra mahatoky a izay mitandrina fanekena sy famindrapo amin'izay tia azy a sy mitandrina ny didiny ka hatramin'ny taranaka arivo mandimby. Verses 10, but those who hate him
he will repay to their face to destruction. He will not be slow to repay to their face to those who hate him. Ny andininy fahafolo ary mamaly miharihary izay mandrafy azy amin'ny fandringanana azy. Therefore take care to follow his commands, decrees and laws I give you today. Tsy taredretra izy amin'izay mandrafy azy fa hamaly azy miharihary. Ny andininy faha 12. Verses Koa 12, tandremo ny lalàny sy ny didy ary ny fitsipika izay andidiko anao anio ka arao izy. verses 12, if you pay attention to these laws and careful to follow them, then the Lord your God will keep his covenant of love with you as he swore to your ancestors. Ary raha mihaino ireo fitsipika ireo ianareo ka mitandrina sy manaraka azy io tanterahan'i Jehovah Andriamanitra ao aminao ny fanekena sy ny famindrapo izay nianininy tamin'ny razanao. He will love you and bless you and increase your numbers. He will bless the fruit of your womb, the crops of your land, your grain, new wine and olive oil, the calves of your herds and the lambs of your flocks in the land you swore your ancestors to give you. Dia ho tia anao sy hitanao ary hamaro anao izy. Ary izy tany ateraky ny kibinao sy ny vokatry ny taninao sy ny varinao sy ny ranom-boalobokao sy ny diloilinao ary ny ateraky ny ombinao sy ny ateraky ny ondry amanosinao amin'ny tany rehetra izay nianininy tamin'ny razana omenanao. So family, Rankonana, this is our God. zany any Andriamanitsika. Can you read and can you hear? He doesn't like wickedness. Afaka vakinao sy afaka henonao hoe tsy tia faharatsiana Andriamanitra. But he's slow to anger even in that situations. Fa nefa Andriamanitra dia tsy mora tesitra na dia amin'izany zavatra izany aza. He wants to bless us. Satria te hitahantsika izy. And maybe I'll show you some photos about my accident last Sunday, the previous Sunday. Mety hoe asehoko sary ianao satria tamin'ny lahady tsy omaly fa tamin'ny heriny ny tratran'ny accident izy tamin'ny tomobiliny. But a couple of days later, Fa andro vitsivitsy tao aorianan'izay my daughter went to Cape Town, dia ny zanany vavy nandeha tany Cape Town any amin'ny faritra atsimon'ny Afrique du Sud. and then she let me know that she has passed her degree now. Dia hoy izy hoe afaka examen izany nahazo diplôma. And I couldn't stop myself feeling so proud and crying. Dia ohatrany hoe tsy vitako ny ohatrany hoe niazona an'le faliana tatao anatiko satria tena faly loatra sy nyrehareha ny aminy tena lomboka ny tomany. And I want to say, this is my daughter. This is my daughter. She did her degree. Dia ohatrany hoe te hitena hoe ty ny zanako vavy tena afaka fanadinana izy. And I'm not a good father. Dia zany efa tsy ohatrany hoe ray tsara akory. But through God, Fa amin'ny alalan'Andriamanitra I'm a reflection of him. za dia ohatrany hoe réflexion an'Andriamanitra. And it's going to my children. Dia bebitany amin'ny zanako le izy. And they are blessed. Dia voataha izy ireo. And their children is going to be blessed Dia ny zanany amin'ny ho avy mbola ho tahina ihany koa. because of him. Satria noho izay noho ny amin'Andriamanitra. And that is God's character. Dia izay any anisan'ny toetran'Andriamanitra. If we go to John 3, Raha ohatra tsika mandeha ao amin'ny Jaona 3, everybody knows John 3. haitsika tsy enjera zany Jaona 3 zany. For God so loved the world. Hoe Andriamanitra fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. But there's two more I want to add to John 3, verses 16. Fa misy zavatra anankiroa tiako ampiana ao amin'ny Jaona 3:12. I think we all know, and we can even say it together. Mety hoe fantatritsika rehetra ary afaka miaraka miredona ary tsika ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 3:12. For God so loved the world Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. that he gave his only begotten Son, Nomeny any zanany tokana for whosoever believe in him mba tsy ho very azy izay rehetra mino azy should not perish but have everlasting life. fa hanana fiainana mandrakizay. You know that one. Hainao tsara izay. But we sometimes stop there. Fa indraindray janona eo tsika. I want us to learn verses 17. Tiako ianarantsika indray any 17. Verses 17 says, for God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him.
Fa Andriamanitra tsy naneraka ny zanany ao amin'izao tontolo izao mba hanamelaka izao tontolo izao, fa hamonjena izao tontolo izao. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because they have not believed in the name of God's one and only Son. Andiny fahavalo ambin'ny folo. So, Izay mino azy dia tsy ho elohina, fa izay tsy mino kosa dia efa voaheloka rahateo, satria tsy mino ny anaran'ny zanakalahy tokan'Andriamanitra izy. so it says, Zao ny voasoratra. if you believe, you are not condemned. Izy hoe raha mino ianao dia tsy melohana. And church, I'm saying this Ry fiangonana, ny antony itenenako an'izao, because people in church sometimes believe they are condemned, satria indraindray betsaka ny olona ao anatin'ny fiangonana mbola mino hoe voaheloka izy. saying God is not answering my prayers. Izy hoe Andriamanitra tsy meno ny vavako. You remember the testimony about Nikki? Tadidinareo ve le fijoroan'ny vavolombelona momba ny Niky? That's one of the people I said, you don't know the character of God. Zany izy dia anisan'ny olona ny teneniko hoe ianao tsy mahafantatra ny toetran'Andriamanitra. So for 2 months, stop asking him for anything, Dia izy hoe mandritra ny 2 volana ajanony ny fangatahan-javatra aminazy, because he knows it anyway. satria efa fantany ngela izy. Start connecting with him as a father. Fa manomboka ianao mifandray aminy amin'ny maray azy. Start adoring him and respecting him. Manomboa miakohaka aminy sy manaja azy. Luke 15 Luka 15 shows the character of God maneho ny toetran'Andriamanitra through the prodigal son. amin'ny alalan'ilay zanakadala. That boy was bad, Le zanakadala amin'ny mazanakadala anazy dia tena ratsy. like me, Ohatranahy did bad things, nanao zavatra ratsy, like me, mitovy aminahy ihany. felt sorry about the things he did, Ohatra ny hoe nanamely tena izy tamin'ny zavatra nataony, felt guilty and ashamed, nanamely tena sy nahamenatra azy ny zavatra nataony. and thinking, maybe I can work for my father. Dia mieritreritra izy hoe tena mitindray mitoraka te alao piasa ny dadanay. I don't expect him to treat me as a son. Za tsy manantena anazy tsony hoe mbola handray anahy ohatry ny zanaka izy. And he went there. Dia lasa izy nody. And family, Riankonana, when God saw him far, rehefa hitan'le ray mbola aveny lavitra kory izy. go and read it. Tanange vakio le izy. His character Ny toetrany was not, it's that ugly boy. tsy nitena izy hoe ay, ty indray le lehilahy ratsy tarety. Now he's trying to come and manipulate me and trying to ask for money. Tonga indray nga angatabola ty amiko sa inona ny aleha ty. He has already taken all the money and he has wasted it. Efa nalainao daholo ny vola rehetra dia efa nalaninao tamin'ny zavatra rehetra dia inona indray mbola aleha ty. Church, he's not an angry old man with a stick. Fiangonana tsy hoe lehilahy antitra izy miaraka amin'ny tehana. He went running towards him, Fa lasa izy niazakazaka nandeha tany aminy. even crying, say, welcome. Mety nitomany izy teny an-dalana dia niteny hoe tonga soa indray. Put a new cloak around his shoulders. Nasiany akanjo vaovao indray teny atsoriny. Put a new ring on his finger. Nasiany peratra vaovao teny amin'ny tanany. Putting new shoes on his feet. Nameny kapa vaovao izy teo amin'ny tongony. And prepare a feast for him. Dia lasa nanomana fety ho azy. That is our Father, church. Zany le raitsika ary fiangonana. That is his character. Zay ny toetrany. Slow to anger and rich in love. Andriamanitra tsy mora tezitra izy nefa be fitiavana. So now, under point 1 about his character, there's 7 features I want us to focus on. Dia amin'izay tepika voalohany zay amin'izay toetrany zay dia misy zavatra anankifito tiako ifantohantsika. You can maybe write it down, or you can try to put it on your phone. Mety hoe afaka soratanao le izy na ataonao amin'ny telefoninao. The first feature is he is the creator. Ny toetran'Andriamanitra voalohany dia izy ny mpamorona. If you don't believe it, we can go to Nehemiah. Raha tsy mino an'izany ianao dia afaka mandeha any amin'ny bokin'ny Nehemia tsika. Nehemiah 9 verses 6. Nehemia 9:9. 9 verses 6. You alone are the Lord. You made the heavens, even the highest heavens, and all their starry host, the earth and all is on it,
the seas and all that is in them. You give life to everything, and the multitudes of heaven worship you. Ianao a dia ianao rery ihany ny Jehova. Ianao nanao ny lanitra dia ny lanitry ny lanitra, mban'izay rehetra any aminy. Ny tany a sy izay rehetra eo aminy, ny ranomasina izay rehetra ao aminy. Ary ianao a no mamelona azy rehetra, ary ireo maro any an-danitra samy miankohaka eo anatrehanao. If you don't believe that, Raha ohatra mbola tsy hinonao zay, how can you approach him? dia ahoana kay amin'ny fomba hoe ianao andeha hanantona azy? If you don't acknowledge that he's the creator, Raha ohatra ianao a tsy manaiky hoe izy ny mpamorona, how can you pray? ahoana kay inona kay ny antony ivavahanao? If I lost my bag on the airport, Raha ohatra hoe very tany amin'ny aeroport a ny kitapoko, do I go to the cleaner to tell her my bag is gone? dia lasa avy makany amin'le ohatrany hoe olona mpanadio hoe very tato ange ny kitapoko e. Do I go with one of the passengers and say my bag is gone? Sa hoe lasa manantona ohatrany hoe olona anankiray a niaraka tamiko tao amin'le avion dia teny hoe very ny kitapoko e. They will think something is wrong with this man. Mety teny le olona misy problème angano ty lehilahy ty. Now you go to the security, Fa lasa ianao mandeha any amin'ny sécurité, and they will go to management, dia lasa ry zareo a mandeha ho any amin'ny olona mpitantana. and they will start to look for the bag. Maybe somebody hand it in at the office. Dia mety hoe lasa ry zareo a manomboka mitady an'le kitapo a satria mety hoe nitazomin'olona le izy. So you go to the right person for the right purpose. Fa ianao a mandeha any amin'ny olona mety a amin'ny tanjona anankiray. So Jesus says, Zao no lazain'i Jesosy. when you pray, Izy hoe rehefa mivavaka ianao, you start with our Father in heaven. izy hoe rehefa mivavaka ianao dia miteny hoe rainay izay any an-danitra. So you acknowledge him as the creator, Ianao a dia manaiky a amin'ny mampamorona azy, as your creator, le mpamorona anao izy. as the one before you even were formed in your mother's womb. He knew you. Dia mila mino ianao hoe talohany namoronana anao tao an-kibon'ny mamanao ary dia efa fatany meloa ianao. You understand what I'm trying to say? It's personal and intimate. Dia mba fantatra hoe zavatra tiako ilazaina dia hoe zavatra le intime le izy a, zavatra personnel. If my son comes to me, Raha ohatra hoe tonga ty amiko zao ny zanakolahy, he calls me dad. izy hoe dada, He says, Dad. izy hoe dada. If he looks to me in a certain way, Raha ohatra hoe mijery anahy amin'ny fomba anankiray izy, I said, Ruben, okay, let's go and sit. I know this is serious. dia raha ohatra misy fomba fijeriny anahy dia ozy izy hoe Ruben, leo tsika hipetraka fa satria fantatra hoe matotra be ilay zavatra ho resahanao. And then there's something like a burden he wants to talk about. Dia mety hoe misy vesatra any anatiny a tiany resahana, So I know my son. satria fantatro ny zanako, He knows me. satria fantany a, He knows how to approach me. hainy tsara amin'ny fomba ohatrany hoe anatona anahy, And there's respect. dia misy fifanajana ao anatin'le izy. And it's the same with our Father. Dia mitovy amin'izay ihany a ny amin'ny raintsika izay any an-danitra. You cannot just pray. Tsy hoe lasa fotsiny anao mivavaka. He even tells the people, don't stand on the street corners and you're starting to pray. He says, that's not how you should pray. Dia izy ara ny teny hoe ohatrany hoe nandrara hoe tsy lasa ianao mandeha eny amin'ny eny an-dalambe eny dia lasa ianao manomboka mivazavaza, fa tsy ohatr' izany ozy izy ny fomba fivavaka. He says, go into your room. Izy endany ianao makany amin'ny efitra You anankiray close the mitokana, door dia dio ny varavarana, and you pray to me. dia ozy izy hoe mivavaka amiko ianao avy eo. Your room is your most intimate place in your house. Ny efitranonao a dia izay ny anisan'ny toerana ohatrany hoe intime indrindra ao an-tranonao. When people visit you, Rehefa mamangy anao ny olona, you don't take them to your room. tsy hoe lasa tonga dia hoentinao any amin'ny efitrano. So, let's sit down here or let's lie down here. Tsy hoe ndao a hipetraka eto na ndao a toritory eto. No, it's very strange to do that. Zavatra hafahafa be raha izay ilay ataonao. So your room is your intimate place. Ny efitranonao manokana dia izay anisan'ny ohatrany hoe toerana intime ao anao. And actually, laptops and cell phones should not be in your room. Dia ny telefona sy ny laptop raha tsy tokony ao anatin'ny efitranonao. Because it's time for you and your wife to communicate. Satria fotoana tokony hifandraisanao amin'ny vadinao ilay izy. It's a place you are intimate. Fotoana ohatrany hoe toerana anankiray a anananao moment intime miaraka amin'ny vadinao. And it's also a place where you and God are intimate. Dia toerana anankiray koa ahafahanao manana fifandraisana manokana amin'Andriamanitra. You agree? Manaiky an'izany ve ianao? The second feature is he is loving. Dia ny toetrany hafa anankiray a dia hoe Andriamanitra fitiavana izy.
Let's go and read in Psalm 36. Vakitsika ao amin'ny salamo toko fahenina amby telopolo. Psalm 36, verses 5. Salamo toko fahenina amby telopolo any andininy fahadimy. Your love, Lord, reaches to the heaven, your faithfulness to the skies. Your righteousness is like the highest mountains. Jehova ho mipakany amin'ny lanitra ny famindraponao a, miantrany amin'ny rahona ny fahamarinanao. Your love reaches to the heavens. Ny fitiavan'Andriamanitra dia mipakaka hatrany an-danitra. God's love is everlasting Satria ny fitiavan'Andriamanitra mandrakizay and it's big. ary ngeza be. He even brings the rain and the blessings over everybody. Dia izy a ohatrany hoe mandefa ny orana sy ny fitahiana amin'ny olona rehetra. We will never be able to understand God's complete love. Tena tsy ho azontsika ohatrany hoe tsy misy fotoana azahoantsika tanteraka, fahafenona tanteraka hoe fahalalana tanteraka hoe fitiavan'Andriamanitra izany. But just remember, God is love. Fa tadidio fotsiny hoe fitiavana Andriamanitra. The third point is He's kind. Ny teboka fahatelo a dia Andriamanitra mahari-po izy tso-po. And because of time, I'm not going to give a scripture in all the features. Noho ny amin'ny fotoana dia tsy lasitsika hoe hamaky tenin'Andriamanitra, tsy avakitsika tsirairay ny tenin'Andriamanitra. He is just. Andriamanitra marina izy. Zay ny fahaefatra. That's the fourth one. The fifth one, He's compassionate. Ny fahadimy a Andriamanitra mamindra fo. And I want to read Psalm 86. Tiako vakiana salamo toko fahenina amby valopolo. Psalm 86, verses 15. Salamo toko fahenina amby valopolo any andininy fadimy amby folo. But you, Lord, are compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. Fa ianao Tompo dia Andriamanitra mamindra fo sy miantra, mahari-po sady be famindrapo sy fahamarinana. I know we've already read it, Efa mivakitsika tany amina teo aloha le izy. but I'm saying it again because you can see many people is writing about God in that way. Dia fa ny antony makiko anazy iray satria betsaka ny mpanoratra ao anatin'ny Baiboly a mamerina n'izay zavatra izay hoe satria izay mahizy azan'Andriamanitra. So to put more emphasis on that. Dia ohatrany hoe manantitrantitra an'ilay zavatra izay tsika. The sixth feature Ny fahaenina, is He is powerful. Andriamanitra tena feno hery izy mahery. You remember when Jesus, before He went to heaven, Tadirinao ve Jesosy talohan'ny akarany tany an-danitra? He said in Acts 1 verses 8, Izao no lazainy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo. wait there, Izay mendrasa aloha. you will receive power when the Spirit comes over you. Izay azo hery ianareo a rehefa tonga eo aminareo ny fanahy masina. And you will be my witness in Jerusalem, Judea, and the end of the earth. Dia vavolombelika ianareo any Jodia, Samaria ka hatrany amin'ny faran'ny tany. So one of God's features is His power. Dia anisan'ny toetran'Andriamanitra dia Andriamanitra mahery izy. Let's read in Colossians 6. Vakitsika ao amin'ny Kolosiana toko fahenina. No, Colossians 1 verses 13 to 14. Kolosiana toko zavady Kolosiana voalohany a toko fa 13 to 14. Yes. Ny andininy fahatelo amby folo sy ny andininy faefatra amby folo. Kolosiana toko voalohany andininy fahatelo amby folo sy faefatra amby folo. For He has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of a Son He loves. Sady nanafaka antsika tamin'ny fahefan'ny maizina ka mamindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny zanany malalany. In whom we have redemption, the forgiveness of sins. Izay nanantsika fanavotana dia ny famelana ny helokontsika. Do you know how big that is? Fantatra ohatra ny ahoana ny alehibean'izany zavatra izany. For God to be able to take us away from death and darkness, Dia ohatrany hoe Andriamanitra manaisitra antsika hiala ao amin'ny fanjakan'ny fahamahizinana sy ny fahafatesana. and put us immediately in His kingdom. Dia ohatrany hoe eo antsika dia apetrany ao amin'ny fanjakany mazava ao amin'ny fanjakany. And through Jesus, we are now sons of God. Dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia lasa zanaka vavin'Andriamanitra tsika. That takes power and authority to be able to do that. Dia mila hery zany sy fahefana ahafahana manao an'izany zavatra izany. And the seventh feature is He's merciful.
dia ny fahafito a dia hoe Andriamanitra mamindra fo izy. I've only taken 7. Anankifito ihany no nalaiko There's many more. fa mbola betsaka mihoatra lavitra noho izany maizy an'Andriamanitra. But that's under God's character. Fa zany a dia ohatry ny anisany toetra n'Andriamanitra. Now, the second point for this morning is the Father's kingdom. Dia ny teboka faharoa amin'ny le vavaka androany dia hoe Andriamanitra manana fanjakana. Andriamanitra ray manana fanjakana. So we go to Matthew 6 again. Dia ao Mateo toko fa enina ihany a no jerentsika. And we read verses 10. Dia ny andininy fahafolo. He says, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Izay ho tonga anie ny fanjakanao a atao anie ny sitraponao ety an-tany a tahaka ny any an-danitra. So the first thing, Ny zavatra voalohany he says, your kingdom come. izay ho tonga ny fanjakanao. In what way must his kingdom come? Ampy fomba ahoana ka ihany fomba tongavan'ny fanjakany? It must come to you. Mila tonga ao anatinao aloha le izy. So if you understand that the kingdom of God is available to us now, Raha ohatra azonao hoe ny fanjakan'Andriamanitra dia efa vonona sy voahomana ao antsika, now it's in us dia ao anatintsika le izy zao. and it can be used through us. Dia afaka ampiasaina le fanjakan'Andriamanitra amin'ny alalantsika avy eo. So when you pray, Dia rehefa mivavaka zany ianao, I'm going to read it again. Your kingdom come. ho tonga anie ny fanjakanao. It means, Lord, let your glory, let your power, let everything come to me. Dia mivavaka ianao hoe tompo aoka ny voninahitra ao a, ny hery avy aminao a sy ny zavatra rehetra mombanao a ho tonga amiko. Not that I can gain through that. Tsy hoe lasa ianao a dia tady tombontsoa ao anatin'izay. Not that I can benefit through that. Tsy hoe lasa ianao a dia tondra ohatry ny hoe azonao a tombony le izy. But the second part is, let your will be done. Hoy izy hoe ny teboka faharoa dia hoe ny tapany faharoa miteny hoe atao anie ny sitraponao. And what is his will? Inona ka ny sitrapon'Andriamanitra? He says, go into the nations, Izy hoe mandehana any amin'izao tontolo zao making people my disciples, dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, baptizing them in the name of the Father and Son and Holy Spirit, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, teaching them. mampianatra azy. So we want the kingdom to come. Dia tiantsika ny fanjakan'Andriamanitra ho tonga. And some prosperity teacher says, bless me so that I can be blessed. Dia mety hoe ny olona mpiresaka momba an'le filazantsara ohatry ny hoe mitobaka amin'ny resaka vola dia hoe taio Andriamanitra mba hahafahako mitaha. But in Matthew 10, he says, no, you go and you give it free because you received it free. Dia any amin'ny matotoko fa enina andiny fahafolo a, satria ianao nandray maimaim-poana dia zarainao maimaim-poana le izy. Do you think I'm standing here to receive a reward or money? Ianao ve mieritreritra fa mijoro eto mba azahoako vola na azahoako valim-pity? Do you think it's my expectation? Mieritreritra ve ianao hoe izay ny zavatra eritreretiko hoe izay ny zavatra antenaiko? If you think it's my expectation, you don't know me. Raha ohatra izay ny eritreretinao izay ny antony ijoroako eto dia mety tsy fantatrao aho. But when God wants to bless me, Fa raha ohatra hoe te hitahana Andriamanitra, I receive it in humbleness. dia raisiko a amin'ny fanetretena le izy. And I don't expect it, but I receive it. Tsy hoe mindrandrana le izy a, fa raisiko fotsiny. Your kingdom come, your will be done, as in heaven, as on earth. Dia hoy izy hoe ho tonga ny fanjakanao a, atao ny sitraponao any an-danitra, atao ny sitraponao ety an-tany a, tahaka ny atao any an-danitra. That's the example Jesus set. Zay a le ohatra ny tenenin' Jesosy. He didn't live for himself. Tsy niaina ho an'ny tenany izy. Even when he was anxious and sweating blood, he did it for us. Dia na dia ohatry ny hoe niasa saina sy niady saina mafy ary izy a, tao Getsemane dia natono antsika le izy. So that is part of our prayer. Zay a dia tokony ho anisan'ny vavaka ataontsika. That's where we start. That's where the heart changes. Dia amin'izay a ny anomboantsika anazy a dia manomboka miova ny toe-pontsika. So through us, the world can see God. Dia amin'ny alalantsika ny ahitany izao tontolo izao an'Andriamanitra. We should rule and reign so that God can rule and reign. Mba tokony hanjaka sy hanapaka tsika eto amin'izao tontolo izao mba hahafahan'Andriamanitra manjaka sy manapaka amin'ny alalantsika. So it's important to understand your purpose
and your authority. Dia mila fantatritsika hoe inona ny antom-pisiantsika sy ny fahefana ananantsika. And church, Fiangonana. we have to let go. Mila mamelitsika indraindray. We worry too much. Satria indraindray tsika ohatra hoe manahy mafy. We fear too much. Matahotra mafy tsika indraindray. We try to control too much. Miezaka tsika mifeno toe-javamisy a. We want God to be part of our lives. Tiatsika Andriamanitra ohatra ny hoe anisany fotsiny amin'ny fiainantsika. But here Jesus teaches us, Fa eto Jesosy mampianatra antsika. thy kingdom come Hoy izay tonga ny fanjakanao and thy will be done. dia ny sitraponao a no atao. Not bless me, Lord, bless me, Lord, bless me, Lord, bless me, Lord, bless me, Hoe Lord. taio atompo, taio atompo, taio atompo, taio atompo. He will bless you. Ho tahina anie ianao e. When I gave my daughter, and maybe I'll start to cry now. Tamin'izany ameny zanako a mety hanomboka hitomany ary zao. When I went to my daughter, giving her some money as a reward because of her good marks. Tamin'ny zanaka any ohatra ny hoe nanantona ny zanako azy dia nanome volana azy satria izy a ohatra ny hoe tena tsara ny notiny tany am-pianarana. That's what I wanted to do as a father. She Sa- didn't ask. Zany a zavatra tiako atao amin'ny maharay anahy fa izy tsy nangataka akory hoe meo vola satria nety ny zavatra nataoko tany am-pianarana. She started to cry Dia nanomboka nitomany izy. and say, no, Daddy, Izy hoe dada, I don't want it. za tsy mila an'le izy. And I said, I insist you take it. Dia izy hoe za mi-insista mihitsy a mba ho raisinao le izy. And she took it. Dia niraisiny le izy. But we were both crying. Fa niaraka nitomany zay. And there was so much appreciation and love. Dia nisy fankasitrahana sy fitiavana be dia be tao anatin'izay. And church, again, I'm not a good father. Ry fiangonana tsy hoe akory hoe zany ray tanteraka indrindra. So if we go to him, Fa raha fa manantona azy tsika, we don't have to remind him, Lord, but you promised me I'm going to get a new house. You promised me 2 years ago already. dia tsy hoe lasa tsika manantona an'Andriamanitra dia hiteny hoe Andriamanitra ianao nampanantenanao hoe azo trano vaovao efa roa taona lasa zay hatramin'izao mbola tsy tonga ihany le izy. There was a prophet in the church and he prophesied over me, but you're going to have many businesses. Dia nisy mpaminany zay tonga tao am-piangonana dia namonika aminany tamiko izy hoe ianao hanana fandrarana be dia be. Lord, I'm reminding you. Tompo mampatsiahanao an'le zavatra. Maybe you forgot. Mety adinonao angamba le izy e? No, church. Tsy adino le izy. No, church. Tsy zay mihitsy ry fiangonana. He's a good father. Satria izy Andriamanitra tsara. Let go. Avelao fotsiny. Let go. Avelao fotsiny. And let God. Ary velao a Andriamanitra. Through him, everything is possible. Amin'ny alalany any zavatra rehetra dia afaka ho possible. But first, we need to know his character. Fa mila fantatritsika aloha ny toetrany. And we have to understand his kingdom. Dia mila takatritsika ny fanjakan'Andriamanitra. The third point for this morning, the last point for this morning, Ny teboka fahatelo an'ity marain'ity dia zao. is the Father's provision. Dia Andriamanitra mpamatsy izy. And we read that in Matthew 6, verses 11. Dia vakitsika izany ao Mateo toko fahaenina ny andininy faha 12. So it's not a problem to ask God for something. Tsy olana ange mangataka amin'Andriamanitra amin'ny zavatra anankiray e. But first, Fa voalohany aloha, hallowed be thy name. amasinina reny anaranao. Thy kingdom come. Tonga ny fanjakanao. Thy will be done. Atao ny sitraponao. Let your name be exalted, Lord. Aoka ny anaranao a no asandratr'Andriamanitra. I appreciate you. Makasitraka anao a. I acknowledge you. I love you. Makasitraka anao a. Manaiky anao a. Tiako ianao. And then thirdly, Ary ny fahatelo, give us today our daily bread. omeo anay anio a ny hanina sahaza ho anay. And if we think of daily bread, Dia rehefa saintsaintsika izany hoe hanina mofo isan'andro zany. 1 Timothy 6, I think it's verses 11 says, if you have food and clothes, be content. Mety eo Mateo toko voalohany Timoty voalohany toko fahaenina ny andininy faha 12 a miteny hoe raha fa manana hanina hohanina ianao a sy ho tafiana dia tokony a hianona any amin'izany. Is it verses 11? Or is it 10? 1 Timothy 6, just check for me, it's 10 or 11. Is it this one? 11. So it's verses 11. Thank you, God. I remembered the right one. So you understand that God says, give us our daily bread. Dia azonao amin'izay ve Andriamanitra miteny hoe omeo anay anio a ny hanina sahaza ho anay. So the manna and the quails Ny mana sy ny papelika was for one day in the desert. dia ndray andro any a tany amin'ny dezera. And sometimes we store up Dia matetika tsika indraindray a manangona. and we forget the next day to pray because we've got enough food.
dia indraindray adintsika tsy mivavaka ny apitsony iny satria efa voangona androany le raha sakafo rapitso. But we should use this as a daily dependency on God. Give us our daily bread. Fa tokony ampiasaintsika izay a hoe isan'andro tsika tokony hiankina feno amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra omeo anahy indray a ny mofo sahaza ao anahy androany. It does not mean you should not plan, Zany akory tsy midika hoe tsy tokony ametraka drafitra ianao but you should save. na hoe tsy tokony anangona. You should plan and you should save. Mila mametraka drafitra ianao a sy mila manangona. But your dependency on your daily bread, your work, everything lies on a daily basis. Fa ny fiankinanao amin'Andriamanitra amin'ny zavatra ohatrany hoe amin'ny asanao a sy amin'ny zavatra ilainao isan'andro a dia tokony ametraka fiankinana feno amin'Andriamanitra foana ianao isan'andro. It brings trust and relationship. Satria mitondra fatokiana sy fifandraisana le izy Physically, amin'ny ara-batana, spiritually, amin'ny ara-panahy and also emotionally. sy amin'ny ara-pitsebo. That is how God created us. Zay ihany fomba namorona an'Andriamanitra antsika. So it's foolish to get away from your Creator. Dia ny adalàna dia hoe lasa ianao a mandositra hiala amin'ny mpamorona anao. And think, I can do my own thing. Dia mieritreritra ianao za efa afaka manao ny zavatra tiako atao zao. I don't need God. Tsy mila an'Andriamanitra. And many people has done that. Dia betsaka ny olona nanao zavatra ohatr' izany. Tonga sua, salamat. I was thinking of that. I want to tell you a story, my brother. Dia tantara zavatra anankiray aminao ara lahy. Before I was ordained as a pastor, Talohany nanendrenana ho pastera. the man came to me and he stopped and he went to the next one. Nisy le mpanompon'Andriamanitra rehefa tonga teo amiko izy a dia nielany a dia lasa izy nakeo amin'ilay olona hafa. And I'm standing there and my wife and my children say, what's happening here? Dia nijoro teo a dia niteny tamin'ny vadiko sy ny zanako hoe fihinana zavatra mitranga. And he finished everybody. Dia vita ny olona rehetra And he starts to speak again. dia lanomboka niteny amin'izay izy. And then he says, Toy izy niteneny. I got you, Mindert. Toy izy hoe tratrako ianao Romainderta. And he went to me. Dia And he says to me, you are very naughty. Dia lasa izy nanantona anahy dia ozy izy hoe anao tena maditra loatra. Because when I was always teasing the apostle. Satria mianiany ny apôstôly loatra. So I'm just teasing you, brother. Dia mianiany kely apastera azafady. What does he say? He's reaping what is. He's reaping what he's sowing. Yes. You're also naughty. Okay, the last scripture, the three last scriptures Ny ten'Andriamanitra telo farany ovaka itsika dia zao. is James 1 verses 5. Jakoba 1:5. Now remember, we are under the point of God's provision. Dia tadio hoe le teboka fahatelo a dia hoe Andriamanitra mamatsy atsika. Jakoba 1:5. Now he says, Zao no lazainy. James 1 verses 5 says, let me get my eyes. If any of you lacks wisdom, you should ask God who gives generously to all. Ary raha misy aminareo a tsy manam-pahendrena, aoka izy angataka amin'Andriamanitra izay manome malalaka ho an'ny olona rehetra sady tsy mandatsa ary dia omena azy izany. I was with a lady the other day, Nisy fotoana zay a nisy vehivavy anankiray a niaraka tamiko. and she says to me, can you please help me with direction in my life? Dia izy hoe afaka manampy anahy ve ianao a manoro anahy ny lalana tokony aleha eo amin'ny fiainana. I said to her, I can help you. Dia izy hoe afaka manampy anao a, But first, fa voalohany aloha you need to know your father. mila fantatrao hoe iza no rainao. And through your father, Dia amin'ny alalan'ny rainao you need to know who you are in him. dia mila fantatrao hoe iza ianao a ao aminy. And if you know in you who you are, Dia raha fantatrao hoe iza ianao a, then you will know where to go and what to do. dia ho fantatrao amin'izay hoe aiza ny tokony alehanao a sy ny zavatra tokony ataonao. Because how can you be getting away from God, disconnected from God? Ahoana kay hoe ianao a misaraka amin'Andriamanitra You're going to the world dia lasa ianao makeo amin'izao tontolo izao and you expect to make a success of it.
dia ianao a mieritreritra hoe ahomby ianao anatin'ilay izy. No, but if you are attached Fa raha ohatra ianao a miraikitra amin'Andriamanitra, to a father, miraikitra amin'ny ray, he says, if you lack wisdom, I give it to you generously. dia ozy izy hoe raha tsy manam-pahendrena ianao a dia za manome anao an'ilay izy maimaim-poana sady mitobaka. But sometimes we ask everybody. Fa indraindray a ny olona rehetra notanintsika, And when we go to him, fa farany amin'izay dia lasa saying, my brother said this, toy izy hoe le rahalahy tatsy ny teny hoe zao hony, my sister says this, dia le anankiray tatsy indray ny teny hoe zao hony, my father says dia that, zao indray ny tenen'ny dadako, my friend says zao that, ny tenen'le namako, my marks at school says this. zao ny tenen'le notiko any am-pianarana. So what do you think? Ahoana ke nieritreritra momba an'izany? You agree? Sometimes we do that. Indraindray tsika manao zavatra ohatr' izany. No, we should first say, God, Fa ny voalohany tokony ataontsika dia tokony hoe Andriamanitra ô, what is your will? inona ka ny sitraponao amin'ity zavatra ity? When I was standing at the accident scene last Sunday, not the previous Sunday, Tamin'ny za nijoro teo amin'le toerana navoan'le accident a tamin'ny lahady heriny, my mind says, you're not coming this Saturday, you have to come another week. dia zao no lazainy ohatrany hoe ny zavatra tonga tao an-tsaiko hoe tsy mandeha amin'ny Madagasikara ianao amin'ny sabotsy zao a, fa amin'ny sabotsy heriny ianao mandeha. When the Holy Spirit says, Dia zao no lazain'ny fanamasina tamiko. mind it, Izy ary manderita, azatara, aza tara ianao, mora, moramora, thy kingdom come, hoe tonga ny fanjakanao, thy will be done. atao ny sitraponao. And church, I'm here, Fiangonana tonga eto androany, not because I'm a nice guy. tsy hoe akory hoe lehilahy mahafinaritra, It's because the wisdom of God came to me and proved to me I should come. dia satria tonga tamiko ny fahendren'Andriamanitra sy nampiseho amiko a, na naporofo tamiko fa mila tonga aty Madagasikara, You make wise decisions satria ianao mila manapa-kevitra tsara. if you counsel God. Raha ohatra ianao manantona n'Andriamanitra, mangataka tokorohevitra amin'Andriamanitra. James 1 verse 17, the second last scripture for today. Ny ten'Andriamanitra alohan'ny farany androany dia Jakoba toko voalohany dia ny 7:12. Now listen to this. Ianao tsara nge, Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of heavenly lights, who does not change like shifting shadows. ny fanomezan-tsoa rehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy amin'ny ambony a, ka midina amin'ny rain'ny fahazavana, izay tsy misy a fiovaovana mialaka ny fiodinana. Church, Fiangonana, family, fiangonana, every perfect gift and everything, he says, let me just give the words again. Every good and perfect gift, every good and perfect gift ny comes from fanomezan God. tanteraka rehetra sy ny zava-tsoa rehetra tanteraka dia avy amin'Andriamanitra. That's God's provision. Izany a ny famatsian'Andriamanitra. Part of God's, our daily bread. Give us our daily bread. Zay a anisan'le hoe omeo anay anio a ny hanina sahaza ho anay. Why? Because He's a good Father. Fa maninona satria izy Andriamanitra tsara. And He can give you even more than you expecting. Dia nefa izy afaka manome anao mihoatra noho ny zavatra endrasanao sy atenainao. And my last scripture for today Ten'Andriamanitra farany a androany a ho zaraiko is something that we pray on a daily basis, me and my family. dia zavatra anankiray a hoentina hiambavaka foana isan'andro a ao amin'ny ankonako. My wife knows it, my children knows it, Ny vadiko a mahafantatra an'le izy a, ny zanako mahafantatra an'le izy. and that scripture keep you attached to God for the day. Dia izay ten'Andriamanitra izay a dia ohatrany hoe mampiraikitra anao amin'Andriamanitra ao anatin'ny tontolo andro. It says, do not lean on your own understanding, but trust fully in God. Ohabolana toko fahatelony andininy fahadimy hoe aza miankina amin'ny fahatakaranao manokana fa amin'izay ataonao rehetra dia maneke an'Andriamanitra. Know Him in all your ways, and He will direct your path. Maneke azy amin'ny alehanao rehetra dia izy a nitarika amin'izay tokony ho alehanao. Do not lean on your own understanding, but trust fully in God. Aoka ianao a tsy ankina amin'ny fahatakaranao manokana fa amin'ny zavatra rehetra dia aoka ianao atoky tanteraka an'Andriamanitra. Know Him in all your ways, and He will direct your path. Manaiky anazy a amin'ny ataonao rehetra dia izy a hitarika ny dianao. Can we say it together? Afaka tenentsika miaraka ve le izy? Can you say after me? Afaka miteny miaraka amiko ve ianao? Do not lean on your own understanding.
Matokian Jehova amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalànao. And trust fully in God. But that's, I was like the Malagasy version is like trustfully in God. Okay, read it in Malagasy. Okay, read it in Malagasy. You say after Michael, not after me. Matokian Jehova amin'ny fonao rehetra. Aza miankina amin'ny fahalalànao. Verse 6. Nandiny fahenina. Maneke azy amin'ny alehanao rehetra. Fa izy andaminy lalànao. Let's pray. Lotsika hivavaka. Thank you, Lord. Sotra Tompo. But today we have learned three characters, three features of you. Fa androany izay afaka nianatra toetra na dia anankitelo aza mombanao. Your character, Ny toetranao your kingdom, ny fanjakanao and your provision. sy ny famatsinao. Tomorrow we can continue to learn more from you, Lord. Dia rapitso dia mbola hitoy hianatra bebe kokoa aminao zay Tompo. So that our prayer Mba hampatonga ny vavakay, will be more intense and personal. mba hampatonga ny vavakay ho manana lanja kokoa sy ho personnel kokoa And it can improve our relationship with you. sy ampivoatra ny fifandraisanay aminao. Help us and guide us to meditate on this word of today. Dia apio zay mba ahafahanay amin'ny saintsaina ny tenin'Andriamanitra androany. Because you want to bless us Satria ianao te hitahanay and not to condemn us. sy fa tsy hanameloka anay. You came to save us Ianao tonga hamonjy anay and not to condemn us. fa tsy hanameloka anay. We thank you for that, Lord. Sotranao zay ny amin'izany Tompo. We pray this in Jesus' name. Dia mivavaka izay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Mesa trabetsika. Alléluia. Tonga soinao androany ahoana mahazoterina vetivety ary vetrantsika dia ankasitraka ny tompo ary atsiaro an'Andriamanitra ny amin'ny fotoanantsika androany satria eto amin'ny fanatrehantsika vetrany dia hanao fanatritsika ho fisaorantsika an'Andriamanitra ho famezantsika voninahitra azy. Mitoy rapitso ny fanazavana, ny fampianarana, ny fampahirezana izay hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra. Izy moa ny teny hoe tsy tsara hono izy fa izay mahita hoe mahafinaritra izy. Traduisez kely raha angaty azafady. Aza vele teny anglisy eto tonga soa dia anararoatra tsika izay fotoana izay satria isaky maniraka mpanompo Andriamanitra dia ampiasa lalam-piaina n'ilay mpanompon'Andriamanitra tamin'izay nisehoan'Andriamanitra taminy mba ahalalanao an'Andriamanitra arak'izay nisehony taminy, izay ho ilainao ho ampiasainao hitombonao ary hiovanao. Renareo ve vavolombelona ny teneny teo vita accident izy mbola tonga eto izy ho anao. Dia izany fotsy ve ny alleluia anao nefa hoe inao no tonga avy any eto. Misy any olona vao vaky pneu fotsiny dia efa tsy tonga. Ary le izy tsy vaky pneu andeha ny an-da fa samy eto an-tanana ihany. Etsesao rano. Samy fo zany ataovy mahita an'Andriamanitra eny ao anatin'izany. Tian'Andriamanitra izao, lehilahy an'Andriamanitra izao. Ary raha tsy noho ny amin'ny fitiavana tsisy ho tonga aty hijerenao hitantara aminao sy fitiavana izany. Aoka ho fitiavana koa ny ao anatinao handraisanao zavatra avy amin'Andriamanitra. Le fasinay traduction Michael aloha tena misaotra betsaka raha angao hoe. Zay mahita hoe fa nirahanao a Madagasikara ianao. Dia faly zay isaky mibitsika Andriamanitra ny amin'ny tokony hatongavanao aty. Hitenenanao aminay izay apetraka Andriamanitra ao anatinao ahasoa ny fiainam-panahinay ahalalanay an'Andriamanitra. Thank you, sir. Aza vely teny anglisy ato
Taontsika hitsangana ao afantaranao asio fifaliana ao anatinao fa namangy tamin'ny alalan'ny teny Andriamanitra. Nampatsiaro anao izy fa izy ny dadanao. Nampatsiaro izy fa misy fanjakany eny miaraka aminao tsy azo ampirorony. Nampatsievina anatin'izao fiandohan'ny volana Desambra zao fa raha ny famatsiana manana ny Andriamanitra ao. Misy diso ny fomba fiatrehantsika an'Andriamanitra, misy diso ny fomba fivavahantsika, misy diso ny fomba fiatrehantsika fiainana. Zany no antony fotoana tahaka ny andro maraina ankasitrao fonao manontolo Jesosy dia misaora azy. Sotranao zay ray aminaran'i Jesosy ny amin'ny fotoana, misaotra ny amin'ny fanatrianao, misaotra ny amin'ny fivoriana sy ny nanrahanao raha lamendera tavilavitra. Misaotra fa ninninona nitranga tany dia tsy nasaka anazy atateraka ny antso sy ny iraka nampanaovanao azy ho tonga teo anivona hitondra ny teny fiainana mpitombo ampandroso alalana ianao indray araka izay isehonao aminy mifanaraka amin'ny teninao nefa. Misaotra raha eo mianaran'i Jesosy amen. Tsodrano azafady blessing please. Misaotra betsika. Can you do that far? Far? Of a blessing first. Let's pray. Thank you, Lord, Misaotra Tompo that we can come here today fa tonga etsy androany and learn from you. dia mianatra avy aminao. We adore you. Manaja anao zay We know you are the blessed one, ianao fantatray fa ianao but through you we are blessed hoe ianao ny tena tompon'ny fitahiana fa amin'ny alalanao zay voata to be able to be a blessing for others. mba hampatonga anay ho fitahiana ho an'ny hafa. Guide us in all aspects, Lord. Tario zay amin'ny zavatra rehetra ataonay. Lead us and help us. Tario zay dia ampio zay We need you, Lord. satria mila anao zay Tompo. And now we can say, Fa. Fa soavan'Andriamanitra natoy izao fa soavan'Andriamanitra natoy izao anareo